Intsiaho Ranjakavola, matoky fa omban'Andriamanitra raha hitondra izao hafatra izao ho an'ny Fiangonany amin'izao alahady faharoa amin'ny volana febroary ananganantsika lohevitra lehibe hoe Hum? Mihainoa ny tenin'ny Tompo. Ny perikopa dia feno tsara na dia misy najanona aza. Ny Lioka toko fahavalo izao tsy tokony najanona teo amin'ny andininy faha-15 fa tokony tonga hatrany amin'ny andininy faha-18 io dia hoe tandremo ny fihainoanareo. Sambatra ianao fa tsy mba isan'izay jamba tsy mahita. Afaka mahita izay mba mpahitan'ny Tompo anao amin'ny maha mpino kristianina anao. Sambatra ianao fa tsy isan'izay marenina ka tsy mandre n'inon'inona n'iza miteny eo. Sambatra ianao fa tsy isan'ireo malemy tsy afaka mihetsika any an-trano fa tonga hatraty an-tranon'Andriamanitra. Ka raha roto izany efa tombontsoa omen'Andriamanitra anao izany mba tsy ho mpihaino manadino ianao fa ho mpankatò. Fa raha izany mpihaino manadino ianao dia toy ny olona niainga avy tao an-trano anao izao any teo, asa firy minitra sa firy ora ianao teo anoloan'ny fitaratra teo dia vao mivoaka ny trano ianao dia hadinonao ny tarehinao. Izany fanoharana nataon'i Jakoba teo. Ary raisintsika avy amin'izany perikopa mazava be izany ny hitondrana ny hafatra avy amin'ny Tompo ary miainga avy amin'izao Lioka toko fahavalo izao. Hoy ny mpampianatra anankiray tao amin'ny bokiny, manomboka eo andininy faha efatra vakiny io hoe, Nivoaka ny mpamafy. Koa raha ny fatarana hoe, Itsy ambon-dàlana tsy hamafy eo aho. Ry ambony vatolampy, aa za tsy hamafy eny. Oay tsilo be ty, tsy hamafy eo aho. Fa ity tany mandreny anorenam-pangady a, eto aho no hamafy. Fa maninona tsy nifidy ohatr'izany ny mpamafy? Nivoaka ny mpamafy dia namafy. Tsy mifidy. Tsy mifidy izay amafazany. Fa raha nifidy teo izy, dia hiteny ireo teny amoron-dalana hoe, Koa nareo tsy namafy taty aminay, koa inona no raisinay eo? Tsy nankeny amin'ireo vatolampy aho, dia hiteny ireo teny amin'ny vatolampy hoe, Koa nareo raha tsy tonga akory namafy, koa inona no voa andrasanareo aminay eo? Hiteny ireo tany amin'ny tsilo hoe, Eny e, izay fa tsiloko. Tsy namafazanareo. Dia eo nareo no mila voa tsy ahy hitady voa amin'izay tsy namafazanareo eo. Fa tsy nifidy izy. Dia ny aty am-piandohana izany dia mamantatra ianao hoe aiza ho aiza amin'ireo ny terrain-nao. Iza no misy anao amin'ireo? Dieny izao dia efa mba mafy, izao voa mafy izao aho, dia hifidy aho hoe tsy mafy eny amin'izay misy tsilo aho. Hifidy aho hoe tsy mafy eny amoron-dalana aho. Hifidy aho hoe tsy mafy eny ambony vatolampy aho. Tsy hafafiko eny anaty tsilo eny ka hanao fafy tratrana ny tenin'Andriamanitra aho. Mitsangàna sahady a, dia tonga dia efa makà rivotra atsy an-tokotany atsy aho izay vatolampy. Fa hiteny aho izao. Tonga dia makà rivotra etsy an-tokotany atsy aho, mandra-pahavita ny toriteniko aho izay tsilo. Fa voagejagejan'ny fiahiana izao tontolo izao sy ny fahafinaretan'izao tontolo izao fotsiny ny fiainanao. Tsy vonona hankatò mihitsy. N'inona lazaina eto? N'inona ambara eto? Ny valin-teninao dia toy ny fanaon'ny saobagaga nilazana hoe, Hipoaka ny vato! Evareo! Evareo! Hipoaka ny vato! Evareo! Evareo! Mipoaka tokoa ny vato! Tsy nateny intsony izy fa pa! Hoy izy ny kibo be. Tsy hanao izany ianao. Fa raha ho lazaiko anao izao tenin'Andriamanitra izao, dia ho tany tsara hamafazana ny voa hitombo ao am-ponao ianao. Ny voa dia, mamerina lecture tsika izany e, ny voa dia ny tenin'Andriamanitra. Fa tsy nohazavain'i Jesoa teto hoe fa ny mpamafy kosa dia ny mpitory ny filazantsara. Vaninandro misy antsika izao ny vaninandron'ny hoe. Vontosy. Vaninandro no vontosy ny filazantsara aty Nosintsika aty no vaninandro iainantsika. Raha ato anivon'ny fjkm moa izany dia ny AFF no mpandrindra an'izany asa izany. Miainga avy any amin'ny foibe hatrany amin'ny sokam-paritany hatraty amin'ny anivon'ny fiangonana. Ny AFF no mpandrindra an'izany. Dia tokony izany tsy hisy fahatapaham-pifandraisana mihitsy avy amin'ny foibe, sokam-paritany sy ny fiangonana mba hahatanteraka izany hoe voa filazantsara ity Nosy Madagasikara. Izany no fanamarihana, tsy ataoko hoe kihana, nataoko tamin'ny fomba fifandraisana ampitahana ny raharahan'ny fjkm amin'ny alalan'ny fitoriana filazantsara amin'ny alalan'ny AFF mankaty amin'ny fiangonana. Avy any amin'ny foibe ve no diso fampita? Ny daty hitako anatin'ny taratasy 16 janvier. Milaza ny asa maro samihafa atao ato anatin'ny fjkm manoloana izany hoe fitoriana filazantsara. Dia nisy omaly 10 febroary ao anatin'ilay taratasy tamin'ny 16 janvier izay tsy tonga taty amintsika, tsy fantatro taiza iny taratasy iny, omaly vao azoko. Fambolen-kazo nataon'ny fjkm tamin'ny alalan'ny AFF foibe nitaomana ny fiangonana manontolo. Toa voalaza tany amin'ny Radio Fahazavana angaha izany vaovao izany fa tsy misy zanak'Ankadifotsy afa-tsy anankitelo ny tany. Nandre ve nareo tamin'ny fahitana ny radio fahazavana? Hay nandre fa tsisy nandeha, nesorina fotsiny ny R. Nandeha, nandre fa tsy nisy nandeha. Telo monja ny solontenantsika tany. Zanakazo 2000 no voavoly tany an. Enga anie mba nahavita 100 izy telo mianadahy miamirahavavy ireo tamin'izany 2000 voavoly izany. Dia raha izany no endrikendriky ny fampitahan-draharaha ato anivon'ny fjkm, tsy vonto filazantsara Madagasikara raha izany. Apetrako eo iny fa verina ato amin'ny Lioka isika. Ny voa dia ny tenin'Andriamanitra fa zahay irahina andeha hamafy ny voa no taomina amin'ny tononkira. Inona ilay tononkira teo? Mandehana mamafaza voa. Ary nahagaga ahy tao amin'io tononkira io an, tsy nolazaina tao ny olona salama. Ny mahiratra ilazao mba hahita, ny mandre ilazao mba handre tsara, ny salama sy matanjaka ilazao mba afaka handeha. Tsisy nilazana izany tao anaty tononkira. Izany hoe tsisy natao ho anareo izany ity tononkira ity tononkira ity. Fa ny malemy, ny malemy mahantra, ny osa, iza avy no tanisain'ny tononkira? Ireny izany ndeha ho haleha hitoriana filazantsara. Hiala izany. Ko tsisy an'izany entiko. Ny hevitra dia ity, tsy maintsy ho any amin'ireny ihany izahay. Fa ho anareo aloha izany izao no itoriana ny Tenin'Andriamanitra. Dia aza sanatria mangidihidy sofina amin'izany ianareo. Fa ho avy ny andro hitobo. Tamin'ny alalan'ny apostoly Paoly. Amin'ny andro farany, Timoty faharoa toko fahatelo, amin'ny andro farany, hangidihidy sofina ny olona. Ka mahatonga azy ho tonga tahaka ny hoe teny amoron-dalana, dia lasa ny vorona, iza io vorona io? Hoy Jesoa teo, devoly, nahatonga azy ho tahaka ny teny amoron-dalana, dia satria tonga ny mpitory ny filazantsara, dia tsy ilay filazantsara nitoriany no nohenoiny fa le mason'le mpitory filazantsara balana no nojereny. Dia izay lazain'le mpitory teo tsisy voarainy. Fa tonga dia ndaosin'ny devoly fa ny mason'le balana atao hoe esorina ty sao balana. Ino no hitany? Dia ino no tsaroany? Dia ino no nanaovany commentaire na navoakany any amin'ny FB? Hay, ny masony balana, jereny aho, masosotra ny masony. Ny zavatra lazainy dia tsisy tsaroany na ny iray aza. Tahaka ny teny amoron-dalana. Eny ihany ilay izy, saingy mibao ny devoly indray maka, tonga tany an-trano izy nanontaniana, inona ny toriteny tao? Ah, tsy nihaino aho fa balana ny masony. Teny ambony vatolampy, mba nihaino ihany izy. Toa nahazo hafanam-po teo am-pihainoana teo. Nandray malaky, nandray falifaly izay lazaina taminy, fa vao tonga ny andron'ny fakam-panahy dia nianjera izy. Mihemotra izy, hoy Jesoa. Mafy be izany fiantraikany izany. Notentsika ho any amin'ny Hebreo toko fahenina. Andininy fahefatra ka hatramin'ny fahenina. Ireto izany dia teny ambony vatolampy. Hebreo 6, 4, Naran-tompo, fa izay efa nohavaoziny indray mandeha sady efa nanandrana ny fanomezana avy any an-danitra sy efa nandray ny Fanahy Masina ary efa nanandrana ny teny tsaran'Andriamanitra sy ny herin'ny fiainana ho avy, nefa nihemotra, dia tsy azo havaozina indray ho amin'ny fibebahana, satria manombo ny Zanak'Andriamanitra indray amin'ny hazo fijaliana ka manao azy ho fahamenarana nihemotra indray. Tao am-pihainoana tao izy, teo am-pihainoanao ahy teo ianao, dia nafanafana ery nandraisanao ilay teny. Fa vao nafantatra ianao hoe aiza nankato-maso le pasitera, tena tsy namana mihitsy io, dia tsy nanaraka ianao. Ny raiko no mpimasy fa za tsy mpimasy, inona ny blème-nao amin'izany? Fa efa novan'Andriamanitra ny fiainako, dia inona no mbola ikazomanao an'izany? Dia fakam-panahy lazain'i Jesoa, dia ilay zavatra mitranga hitanao maso, ren'ny sofinao, dia nanafintohina anao, dia lasa ianao niala. Ary tadidio tsara ny dikan'ny voambolana hoe mihemotra. Tsy manao marche arrière akory io. Raha mbola manao marche arrière io an, mbola afaka manao marche avant ihany rehefa avy eo. Fa tonga dia hanao volte face. Makany ny lalana, mandroso manaraka an'i Jesoa, diso ny tanako an, makany ny lalana, mandroso manaraka an'i Jesoa. Ny olona mirohotra manaraka an'i Jesoa, mitady izay mafana manaraka an'i Jesoa, izy mihemotra. Dia mankaiza ny lalana? Makany. Azafady zanako mba mandalo aminareo ao izy. Mihemotra. Ny heviny dia hoe, ny olona midera an'Andriamanitra, io tsy manao. Ny olona misaotra an'Andriamanitra, io tsy miraharaha. Ny olona mba mankasitraka an'Andriamanitra, io tsy mivaky loha. Izay ataon'ny olona rehetra io, toheriny daholo. Izany ny olona mihemotra. Ka raha sanatria manana an'izany fihetsika izany ianao eo am-pihainoana io. Mihemotra ianao izany. Ary io olona mihemotra io tsy azo havaozina indray ho amin'ny fibebahana, hoy ny Hebreo toko fahenina. Tandremo ianao, aza ho isan'izay teny ambony vatolampy. Any anaty tsilo. Jesoa nanazava hoe ny fiahiahiana izao fiainana izao, ny fahafinaretan'izao tontolo izao, izany no mameno ny fiainana. Oay! Tena isika izany an! Sao dia misy taitra hoe manota indray je de pasitera fa misioko. Fa ny Andriamanitsika koa misioko an! Mamaky baiboly io dia ahita an'izany. Raha izany no resahana, izany hoe fiahiahiana ny amin'izao fiainana izao. Tena spécialiste mihitsy ireto. Miahiahy lava. Tsy mety matoky fa hoe Andriamanitra mitondra ny fiainany. Tsy mety mino fa eo am-pelatanan'Andriamanitra no efa napetraka ny fiainany. Fa ny ao an-tsainy dia izao ihany, ny ao amin'ny fiainany ao dia izao ihany. Izy no manao dia misy vokatra eo. Fa rehefa tsy manao izy, tsisy n'inona eo. Inona ny dikan'izany? Tsy mila an'Andriamanitra akory izy amin'ny fiainany. Fiahiahiana, fiahiahiana ny amin'izao fiainana izao. Mainka moa ny fahafirane, fahafinaretan'izao tontolo izao no manototra izay teny vao ho raisina eo dia tena spécialité-nareo izany. Na aiza na aiza salle de fety atao eto Antananarivo feno olona foana. Na otrina na otrina ny vidim-pidirana mankany amin'ireny toerana anaovana fety. Za tsy midika, za tsy milaza anao hoe nanao mariage dia nanao fety, hoy izy président hoe tsy asiana divay an, tsy asiana toaka, tsy ireny no tiako lazaina. Ireny an efa fifaliana organisé avy amin'ny fiainam-pianakaviana. Misy mariazy, misy fety, inona ny loza amin'izany? Jesoa raha nampianatra an'izany, raha mbola ao aminy aho ny mpampakatra, dia inona no ataon'ny olona? Mifaly izy, et pourquoi pas? Mifaly. Dia azo atao izany an, manao organisation-na fifaliana. Fa le hoe fahafinaretan'izao tontolo izao an, dia tena le mandeha mandany vola aman-karena, Mitady fahafinaretana no azonao any an, fofonaretina fa tsy fahafinaretana, misy jeu de mots kely eo, fofonaretina no azonao any, aza mba hitako ka ianao zany mba tsy ianao tsy samy mandeha amzay alehany any, samy mandeha samy mitady, tsisy mifankafantatra, nandeha tany am boite de nuit ianao an, ianao zany le olona be fahafinaretana be, tia fahafinaretana be, lasa tany am boite de nuit an, tsy nanam-po ianao an, tonga tao ianao an, io ny zanakao vavy, Andriamanitra inona ataon'ity zaza ity aty, mba avy ianao nanatona azy, inona no atao aty, dia mba mamaly izy, fa inona ny ataonareo aty? Dia feno an'izany ity tanàna ity. Olona be, olona tia fahafinaretan'ny nofony. Mampigalabona ny nofony io. Ary ity na nanaitra ahy teo am-panomanana. Tsy le mandihy, tsy le mandeha am boite de nuit de mijangajanga any sy mameno mameno kitapon'ny mpanararaotra any amin'ireny fety ireny fotsiny fa aviliko mankaty le falehanareo isan'andro. Hoy izy anareo izao izaho tsy tany am boite de nuit izany pasitera, ianao fotsiny miteniteny eo. Très bien. Omena anao izany sady voninahitry ny fiainana. Tsy nakany ianao. Fa ity mieritrereta kely, na aiza na aiza, na otrina na otrina ny vidin-tsakafo amin'io toerana io, lany foana io. Ity tsy maintsy, tsy maintsy maninona? Tsy maintsy plein. Fa vao tsy misy ao, maty izay ho faty fa tsy maintsy mahazo izay amainoko aty aho. Zay ny blem anao. Ny kibonao no Andriamanitrao. Ka raha ambara izany ny Soratra Masina, taomina izany ny hitory filazantsara, ilazana anao hoe misy asa atao, mila vola aty am-piangonana. Bye bye anao Pasitera, tsisy ampidiriko aty ko. Tsy maintsy aty aloha ny voalohany. Ny resaka politikan'ny fitondram-panjakana tamin'ny fotoan'androny dia ny politikan'ny Tsiranana ny ahy no tiako indrindra. Politikan'ny? Eh, voky aloha ny vahoaka. Rehefa voky io vahoaka io, tsy ataonao tsy raràn'ny olona izany. Isao trano ny Tsiranana eto Madagasikara, izay province tsirairay nananan'ny Tsiranana trano hivatanany, anazy manokana. Tsy noraràn'ny vahoaka izany fa izy maninona? Izy voky ko. Lalana vita tsara sady na dia tsy azo hanina aza io lalana io, tena vita tsara ny lalana tamin'ny andron'ny Tsiranana. Zao mandehana ianao. Mandehana ianao zao. Miasa ho anao ny fanjakana. Azafady politika indray le pasitera. Tsy politika izany e! Fa tena le filazantsara mihitsy hoe ny kibonao no Andriamanitrao. Dia tototra izany ny sainao. Dia ilazana soratra masina ianao an, tsy tafiditra intsony. Efa feno an'izany ny lohanao ao. Dia io tonga aty io mihaino ahy io an, olona ndeha hiala sasatra fa vizana tany amin'izay nalehany tany. Fa tsy olona vonona handray ny tenin'Andriamanitra, vonona hankatò ny tenin'Andriamanitra, vonona tena hoe ho tany tsara, hamokarana ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainany. Androany tahaka izao ny fanaony, rahampitso izy miova satria nahazo ny tenin'Andriamanitra. Tsy izany io olona io. Hoe ny fanontanian'ny olona anankiray sahisahy nanontany ahy. Matoa sahy manontany ahy tahatahaka izany, fanontaniana rehetra tiako daholo fa rehefa sahisahy ohatr'izany, sahisahy ilay olona matoa manontany an'izany. Hoy izy. Hola Pasitera, firy pour cent amin'ny olona mihaino anao ireo no mandray sy mankatò ny teny lazainao aminy? Fa tsy nampoiziny aho ny valin-teniko. Ianao no voalohany nandray sy nankatò ve ianao? Izy dia nanontany. Fantatro tsara io olona io. Olona bric-à-brac be ny fiainana io. Izy izany mahatonga azy ho bric-à-brac fiainana io satria olona ireo tsy mandray, izy koa tsy handray. Voa mafy ianao ary. Aza mijery ny hafa any ianao. Fa ianao, tenin'i Jesoa tamin'i Petera, ianao manaraha Ahy. Aza mijery izay olona mpivilak-valaka iny fa ny anao ataovy. Inona ny tenin'ny Tompo aminao? Ankatoavo izany. Izany teny tena hoe tany tsara namafazana ny voa tsara dia namokatra ary nahafinaritra ahy tamin'ny tenin'i Lioka dia tsy nampiasa ilay fanaon'i Matio ny hoe ny sasany namoa 30 heny, 60 heny, 100 fa tonga dia ny azy tonga dia 100 heny. Rehefa handray ihany aza handray aza raisina ampahany. Rehefa mankaty ihany aza mankaty ny ampahany ihany. Fa 100 heny! Izany no atao. Izany no andrasan'ny Tompo amintsika. Teny famakinao isan'andro io a! Iza no tsy namaky an'io? Atsangano tanana izay mbola tsy namaky mihitsy izany hoe nivoaka ny mpamafy. Atsangano tanana. Iza no mbola tsy namaky an'io tao amin'ny Baiboly? Iza sahy marina ny nangatahana hoe za pasitera mbola tsy namaky an'io dia tonga dia ataoko hoe hay tsy mbola namaky mihitsy ianao. Samy namaky an'io daholo. Fa ny nandraisana azy tsy dia tena mitovy amin'izany ilazako azy izany. Ry tany tsaran'Andriamanitra. Raiso dia ampalokaro zatiely eo amin'ny fiainanao ny teny nomen'Andriamanitra anao. Dieny mbola manan-tsofina ho enti-mihaino ianao. Dieny mbola manana fo afaka misaina izany hevitr'Andriamanitra izany ianao. Dia ny mbola eto ianao velon'aina afaka mankatoa an'izany tenin'Andriamanitra izany mba hanasoavan'Andriamanitra ny fiainanao io. Ndao hiverenana Nobolana toko fahefatra. Mamarana sahady izao toriteniko izao aho. 20 minutes izay nitenenako taminao. Ohabolana toko fahefatra, hiverenantsika ny andininy faha-20 ka hatramin'ny faha-22. Tsy lavitra be izany ohabolana izany e. Ny Salamo no tena mora tadiavina ao anatin'ny Baiboly a, dia aorianan'ny Salamo dia ohabolana toko fahefatra. Sao dia any amin'ny Apokalypsy any ianao mitady an'izany fa tsy any akory izany ohabolana toko fahefatra, andininy faha-20. Ny anaran'ny Tompo. Anaka, tandremo ny teniko, atongilano ny sofinao hihaino ny filazako, aza avela hiala eo imasonao izy, fa raketo ao am-ponao fa aina ho an'ny mahazo azy izy, ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Iza no tsy maniry an'izany? Mahazo aina. Hay! Avy taiza re? Avy nivavaka. Dia ahoana? Nahazo aina mihitsy kay. Dia mahazo aina izany tsy hoe mianatavy. Tsy izany no dikan'io. Hoe mahazo aina ny ranony izany. Aa! Tsy hoe miha-matavy no dikan'io. Fa nahazo fankatoavana an'Andriamanitra. Izany ny olona velona. Indro efa mitsangana am-baravarana ka mihaino feoko, raha misy mahova varavarana dia hiditra ao aminy ary ary hiara-hisakafo aminy. Mahazo aina miaraka amin'ny Tompo ianao, nandray ny Tenin'Andriamanitra. Fa tsy hoe mahazo aina dia hoe, hay, tena mba tena mahafinaritra mihitsy izany zavatra lazain'i Pasitera. Fa indraindray ny toriteny ange tena manintsinkina anao, tsy mahazo aina mihitsy ianao e. Fa iny le manindritsindrona iny mihitsy no aina ho anao satria manala ilay fahotana ao anatinao ma ilay mamono ny ainao, mamono an'ilay toe-panahy napejak'Andriamanitra ao anatinao, vonoiny ilay tsy fandraisanao ten'Andriamanitra. Fa rehefa raisinao io ten'Andriamanitra io, ongotrongotany daholo izay tsy nambolen'Andriamanitra ao anatinao, marary ange e! Sao dia mieritreritra ianao dia hihaino toriteny dia hoe dia hihaino toriteny mahafinaritra, aza mankaty fa tsy mahafinaritra izany io. Ohatran'ny mankany amin'ny dokotera ihany io, tsy misy olona mankany amin'ny dokotera dia hieritreritra hoe omena mamy be aho dokotera, mangidy be no omena anao, aza atao marary be pasitera, dokotera le tsindry, oh oay misy anie, misy an'izay seraika maranitra lava be zay efa niromana ahy tamin'ny fotoan'androny, sempontsempotra taloha. Dia rehefa tsindromina, lava izany, dia voasoratra ao amin'ilay toerana ilay baoritra kely ilay fanafody mihitsy hoe piqûre profonde. Alefika manontolo mihitsy ilay fanjaitra. Tsy normal, tsy salama, tsy hoe mahafinaritra izany ianao raha tsindromina. Fa rehefa tsindromina ianao, vita ilay fanafody dia maninona? Salama ianao, fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Ka rehefa mihaino toriteny ianao, mandrasa kely, mba manantenà kely, inona no tsindrontsindrona ataon'ny pasitera amiko eo? Fa aza mieritreritra azy hoe izay hahafinaritra anao no iandrasana amiko. Tsy hanao izany aho, tsy nirahana hanao izany aho. Aza mieritreritra anao mihitsy ny nanirahana ahy. Mba nongotan'Andriamanitra izay tsy namboleny ao anatinao ao. Dia mazotoa ary mihaino ny tenin'Andriamanitra. Ary midina be indray ny volume an'i Pasitera rehefa miteny hoe mazotoa mihaino ny tenin'Andriamanitra. Misy olona rehefa miteny mafy ianao an, misaoty fotsiny ny teninao. Fa rehefa malefadefaka ohatr'izany an, manambotambatra, mihainoa ny tenin'ny Tompo. Dia mihaino izy. Sao dia tsy, sao dia tsy fantatrao, haiko nge izany e, haiko manambitamby ny toriteny. Teny moramora, izao anaka, izany ny tenin'Andriamanitra aminareo. Henoy dia ankatoavy fa mahasoa anao izany. Fa haiko koa miteny mafy an'io. Tsy ataoko intsony fa efa nataoko teo. Sao hiandry anie ahoana Pasitera, tsy ianao intsony aho. Fa efa azonao izay ny tiako lazaina hoe mila mihaino ianao. Izany no nahatonga ahy nanitsy hoe tokony tonga hatrany amin'ny andininy faha-18 ity perikopan'i Lioka toko fahavalo ity hoe tandremo ny fihainoanao teny. Ndao ange tohizana hamaranana azy. Vita ny vakiteny dia amen. Miara-manao amen tsika. Lioka toko fahatelo andininy faha 18. Mafy ange io e! Toko fahavalo azafady andininy faha 18. Io perikopantsika io e! Dia tohizana fa tsy ajanona hatramin'ilay hoe tandremo ny fihainoanareo fotsiny. Na raha Tompo koa tandremo ny fihainoanareo fa izay manana dia homena ary izay tsy manana kosa dia izay ataony ananany aza dia halaina aminy. Amen.